Mbola hitorapitso ny rotsakorana izay mandrafitra ny andrefana sy ny avaratra andrefan'ny nosy izay mipakatra aty amin'ny ampovoantany sy ny atsimo atsinanana noho ilay tangoron-drahona ao amin'ny lakandrano Mozambika. Tsisy fiatraikany amin'ny toetr'andro eto amintsika kosa nefa ny fifironan'ny rivodoza ao amin'ny ranomasimbe indianina ny andinindininy avy hatrany. Araka ny vavoana ampitain'ny sampana famantarana ny mety ho toetry ny andro dia akasika ny distrikan'ny Melaky ny tontolo andro rampitso ilay tangoron-drahona malefaka ao amin'ny lakandranon'ny Mozambika. Hamakivaky ny afovoantany izany ary dia hitarika fikorontanana amin'ny ilany andrefana sy avaratra andrefan'ny nosy ary dia hitatra amin'ny afovoantany sy ny atsimo atsinanana. Tombanana hijotso kokoa ny rotsakorana izany hoe mahery ny 20 milimetatra eo anatin'ny 24 ora any Menabe, Melaky ary Bongolava. Irotsaka hatrany ny orana ny Sofia sy vadivady fitovonany rampitso. Hikorontana noho izany ny fifamoivoizena andranomasina sy ny fiainana andavanandro ny mponina. Hiamafy ny fitsokan-drivotra rahina ihany koa no mety ho fiakaran'ny renirano amin'ny endriny rehetra. Noho izany dia manao antsoaviny rehetra mba ho mailo atranjy ireo tompony andraikitra. Marina moa fa mbola ao anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra tanteraka isika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Tsy misy fiatraikany firy amin'ny toetr'andro eto amintsika ilay rivodoza manomboka miforona any amin'ny ranomasimbe indiana araka ny vaovao nampitain'ny sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro atranjy.